rehetra moa zany amin'ny fiverana manokana ny sekoly amin'izao any izao ihany no talen'ny CG Andrimbosary andeha tafaka zany Rodrigue fanazavazaha mahakasika ny fahasimbana ty sekoly ity zany indrindrafa ty batiman sibatya efa rasy izy ty amila osoloana de zahay ny antony angatahana fanampiana amintsika satria de efa atahorana mihisy raha vao misy ny rosakorana zany bebe de atahorana efitrano fianarana izy eo taloha fa noho ny fahasombana de voatery sy maisy nafindra ny mpianatra amin'ny batiman anankiray de zaso ny surveillan général no mampiasa vonjomaika azy vobrao na izanona zany eo de matahatra ihany tegna mipetraka ao anatin'ilay brao de gatahana amintsika malatagnana indrindra fa ny fitsabana pefia amin'ny fizena manokana amin'ny fanamboarana zay ngamba ny azoko agnazavana mahakasika ny sekolysika eto Andrimbosary soa tompoko.